Fandarana imasu imasu larana faranya befursika aniu fandarana arana reusakni ala diariva tuizo yeto mni television na kulu TV falimiraba antika mianakavi yendika tizovina oret no vayinju aniu falimiraba nori narakutumanga Raba ni nana raba yarfuni ari ni raba yankuni pzir ni kulu TV ret Rinara kutumanga zoverina fa vao matoan'ny fitondram-panjakana satria anisan'ireo mavitika amin'ny fiarovana ny fitondrana tarihan'ny filohan'ny Rajoelina. Misaotra manokana anao l'ekipako eto amin'ny maso imaso satria efa laharana faraikimby folo zay izao. Efa ela mba naniry hoe hisy olo-tena avy amin'ny fitondram-panjakana hiakatra eto amin'n'ity fandarana imasomaso ity. Ianao tsy nisorona tonga dia namaly ny fanasana. Zay no ilazako hoe vavimatoan'ny fitondram-panjakana Rinara Kotomanga. Mety aminao ve zay? Vetiko tamin'ny raha fatelo ambin'ny folo ilay fandaharana fa tsy nanina fa naikaikisy fa raika ambin'ny folo a vavimatoa angamba izany faravavy raha ny taona ny resahana. Mahafinaritra foana amiko a ny mpiara-miasa antsika hatramin'izay teo amin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety ianareo ny zoky izay nahafahana nianatra ihany koa ny ity asa fanaovan-gazety ity a. Tsinganiko manokana amin'izany nanarabe arifony joary raha voajanahary ry farakoto maharo setaratova erson zany nysangany tamin'izany sehatry ny fanaovan-gazety zany tamin'ny fotoanandro dia zahay nianatra sy niena dia nanaraka dia oza hoe rehefa miantso ny zoky hoe mba tongava iresaka dia tonga ny zandry arataona manatona dia mifampiresaka tsisy olana. Rinara Kotomanga, nresahako teo hoe mialangalana dolo ireo tompona andraikitra eo anivon'ny fitondram-panjakana zay nasaina. Inona ny antokanao an'izay a nefa ianao a tsy misorona mihitsy ary miravavy ianareo ny tena mazoto mafanafoa ny fiarovana ny fitondram-panjakana. Ianao miaraka amin'ny mpitondra teny gouvernementa Lalatiana Andriatongarivo. Misy amoa ireo député zay efa zatra manao kabary tsy valiana any amin'ny televiziona ravavy hafa. Inona ny tianao an'izay a ohatra ny tahotra ve sa ohatrany hoe miaro ny tsy azo iarovana nao ndefend le défendable? Tsy any mihitsy ilay izy fa amiko angambany a misy ny a priori satria raha ny tendance ny fijerin'ny olona ny kolo TV tao anatin'ny fotoana vitsivitsy maromaro a dia no heverina hotony hoe mpanohatra. Fomba fijerin'ny ao anatin'ny fitondrana zany a tsy atsy fampandangana dia nisy ny eritreritra hoe anahirana zany anatina any amin'ny mpanohatra any fa alo tsika tsy miresaka za nefany a za manokana amin'ny fomba fijeriko dia efa miteny foana ny hoe tsika tsy manjona any anaty koveta fa tsika mila manjona ny anatin'ny ranomasina ny anatin'ny renirano dia mila manatona ka tokony afitenao amireo mpiara-miasa mpiara-mifitra efa fantatra zany ary mbola ampitaikitra mafisoko amin'zareo ny hoe mila manjona anatin'ny ranomasina sy ny ranomamy sy ny renirano tsika fa tsy manjona anaty koveta na manjona anaty dobo satria ny ao anaty dobo atsika ihany mamely lasa nareo Rinara Kotomanga matanjaka be ary voafehanareo nyity fitondram-panjakana ity sy resaka serasera zay nisany hoe hery lehibe nanananareo a zavatra tsapa ohatrany mandeha ily ohatrany tsy misy fiaraha-miasa tsy misy fampitondrana consigne fanomezana eo amin'ny serasera misy ny zatra kabary tsy valiana dia manondrana indraindray raisiko ohatra zao ny filoha lefitry ny antenimera pirena avy any avaratra zay nano fanambarana nanafitohina ny olona tamin'ny akapobiny zay le serasera manimba rehefa ny serasera mantsy misy karazany maro sy ianao no atoriko an'izany a misy ny ary tsy mitovy a ny tempérament ny olona tsirairay avy misy contexte a mahatonga an'ilay izy mitranga ary rehefa mitranga ireny contexte ireny a dia misy ny réaction mety ny olona mafanafo ao anatin'ilay atao hoe etany mpitiavana be a dia tsy mahafehny tenany fa entiny atezerana fa io koa nefa ny arakarany tsika atao voatany a zay ny mpanao facebook marobe sakatra ny mivatambatampiteny na tonga dia mahitsy fa tsika somary ohatra ny lalany mandraka miolakolak'izay dia izay miolakolak'izay no mahazatra ny olona échange de bon procédé hoe fitenenana anazy a mahafinaritra ianao fa manao akanjo orange mafina fa tsy ilay tenena hoe ka amin'iny ianao na akanjo orange androany fa ny olona avy any amin'ny anindra-tany a dia mivatambatampiteny ary izy rehefa miteny dia amin'ny fony
avetrany zay no mbola tsy anana ny rehetra zany dia misy temperament mandratra ny sasany lisina amiala tsina fa raha ny fomba fitenitsika malagasy ofisialy tsy mandratra mihitsy fa raha ny fomba fiteny miaina any amin'ny faritra tsy mataitra ny olona antsony ilay izy mety hoe ny fomba nitondrany ny vepanina joselina maxima n'ilay fomba nitenenany anazy a natezitra ny olona fa nisy contexte atao le contexte tsotra misy solombavambahoaka miazakazaka manomeny madagasikara manaratsy an'ny filoham-pirenena izay toanany a marary ny fony tsy zakan'ilay izy satria lefaninanaadagasikara imbonampirina zany tsy mandana zany e fa le izy a zay rehefa ataonao amin'ny fo rehefa ataonao amin'ny fo ny fonge raha mafany zay ny fomba fitentsika malagasy rehefa ataonao amin'ny fo dia ndraindray tsy voatana ntsony ary zay no orana ndraindray satria tsara le fitiavana nylehibe indrindra fa rehefa be loatra le fitiavana dia tsy mahafehtena ntsony dia mitobaka fa tsara nge le fitiavana rina rakotomanga zay ianao zay a amin'ny lafiny serasera amin'ny akabiny rina rakotomanga filohan'ny holankevi-pitantana ny madagasikara airlines nandrehitra ny fitantanan'ny filohan'ny rajoela ianao no nitarika amin'ny fanamboarana nanjavina lay kompany mpitaterana vorotsara diary madagasikara aiza ho aizy nareo amin'ny madagasikara airlines zao voalohany indrindra aloha iary madagasikara tsy manjavina iary madagasikara dia mipetraka foana ho orinasa mpanjakana saingy mivadika ho oldina manao an'ny fitantanana ny petrabola ananany eo anivon'ireo orinasa ananany anjany petrabola izany anatao hoe filiale sy ny filiale encascadiny madagasikara lanisa dia isan'ireo filiale encascadiny air madagasikara air madagasikara dia en redressement judiciaire averiko tsara tsy ny fitondrana andro rajoelona tompoko no nahatonga any air madagasikara ho fahity diso tanteraka izany ny fomba ny tantanany air australe ny air madagasikara no niteraka ny fahity ary ny ampy ny crise sanitaira sy ny crise ekonomika izay mianjady a tamin'ny sehatry ny fitaterana abakabaka maneratany ary ny sehatry ny fizahantany zay ny antony zany hoe raha nitantana teo ny air australe zay partenaire stratégique no safidin'ny fitondrana teo aloha ho partenaire a 46% ny petrabola teo anivon'ny air madagasikara dia izy ireo no nanana ny gouvernance tsy nanana fitenenana ny malagasy nananana ny atao hoe président ny conseil d'administration ary a izay soraketoana monsieur éric colère fa ny vice-président ny conseil d'administration izay monsieur joseph malle ary ny gouvernance airmantolo tao anatin'ny fitantanana ny orinasa air madagasikara dia any air australe niditra teo air australe zéro dette tsy nanana trosy air madagasikara fa nalohan'ny fanjakana avokoa ny 80 millions de dollars tamin'ny 2017 mivoaka teo air australe izay somary ny terena mihitsy moa fivoahany tao a satria tamin'ny 2019 exercice 2019 dia efa nanana trosa be 80 millions de dollars air madagasikara aohatra ny trosa teo a 80 millions de dollars navelan'zareo ary tsy netiny a ireo fampanantenana ny anome 25 millions de dollars ho fanampiana n'ilay orinasa tsy nisy zany ny volantsika malagasy tamin'ny alalan'ny volan'ny knaps sy ny volan'ny rajabali zay 12 millions de dollars en totalité no nety zareo nampiodina ny orinasa io a nanomboka ny 2017 ka hatramin'ny 2019 nyantsika ihany nanajany antsika fa zareo ny namesina dia tsy nanapaka tao fa tsy nanana fitenenana ny malagasy niditra tao ny tenako a tamin'ny août 2019 nanomboka ny exercice 2019-2020 zay no niditra tao a niady ny tenako ny hoe tsy mety intsony ny fitantanana ataony air australe tsy maintsy miala ao air australe simple administrateur a niditra tao a 29 août 2019 a niditra tao niady a afaka atao ny air australe ary zéro petrabola ny 20 juillet 2020 sy nametraka izy naparataray ary tsy nesorina mihitsy satria zareo mbola niady ijanona tao a hauteur de 10% dia hoe niady hatramin 6,7% fa tsy nanaiky mihitsy a ary isan'ny napatehitra ny air australe tamiko zany ny hoe fa maninona no miinsiste koa ny elana izy ireo ao nefa nisy investissement natao ndo iza hoe raha nataona nanao investissement nareo a au bout de 3 ans tafari nyity orinasy ity fa tsy mibabotrosa 80 millions de dollars indray noho izany a mialy anareo averenao ny malagasy ny volany a averenao ny volan'ny knaps ny volan'ny knaps zay resahana ombeny ombeny io a
ny flankevipitatana tamin'izany niaraka tamin'ny DG tamin'izany fotoana izany Andriamatoa Raoul no napiditra ny knaps tao anatin'ny tsy ao anatin'ny Air Madagascar akory ny nampidiran'zareo anazy fa tao anatin'ny Air Austral Invest no nandoavany knaps 10 millions de dollars ny verenan'ny Air Austral Invest ho actionnaire tao anatin'ny Air Madagascar noho izany tsisy idiran'ny régime Andry Rajoelina ny fahasimbany Air Madagascar. Dia izao izany izany nareo ankehitriny ny lafiny ara-pahasalamana ara-bola fitantanana ny Madagascar Airlines. Iza do ny actionnaire ao Madagascar Airlines moa izany dia fanteneniko anareo toany hoe inona tianarany teo filiale en cascade ny Air Madagascar. Ny ao anatiny izany atao hoe filiale en cascade izany dia filiale de filiale. Ohatra tsotra be mba hazahoany rehetra anazy I Air Madagascar no reny be miteraka tovavy anankiray Air Madagascar MGH Madagascar Grande Aneline dia mbola niteraka tovavy anankiray indray izy atao hoe tsaradi nanao ny vol intérieur dia rehefa sahirana I tsaradi sy ilay reny be dia ny vady indray izany ny MGH sy tsaradi dia nampiana ny reny be dia niteraka zafikely Madagascar Airlines izay ny tena izy ny ankoatr'izay resabe misy tiers ao anatiny izay voalazany lalàna moa ny hoe nisan'ny olona manana petra-bolo anatiny ny Madagascar Grande Aneline ny MGH no manana ny majorité à 79% 79% ny Air Madagascar 10%, ny Tsaradi 10%, ary Tiers 1%. Izay aloha izy tamin'ny voalohany. Amin'izao fotoana izao ary teo anelanelany nisy fifanarahana izay nataonay tamin'ny mpanambola izay hidiran'izy ireo en hauteur de 5% au début, allant jusqu'à 30%. Somary niady rery izay satria ny ministère de tutelle tamin'izany fotoana niady taminay. Ny fanolana tamiko dia niemotra daholo indray ilay olona efa vonona ny ara-iasa taminay ary naniandry zareo ny amoana ny AOC anay na ny certificat de transport aérien tsy nahazo an'izany izay raha tsy tamin'ny 17 avril varany teo izay sorana manokana ny ACM sy ny ministère APIA dia izay vao verina indray izany dia manomboka miverina manao renégociation indray izay izao ary manao anao izay bientôt ny fampidirana ireo mpandrara izay mazoto anazy izany fa Air Madagascar mbola en redressement judiciaire. Zahay amin'izao fotoana izao ary efa vita moa efa nanomana ny concordat. Ny plan de concordat io no ahafahana mamelona indray ary mamelo maso ny Air Madagascar ary ahafahany Air Madagascar Airlines manohy ny asa fanaovana ny fitaterana anabakabaka satria efa ho lasa fitaterana anabakabaka pirenena izany izao I Madagascar Airlines. Efa voatendry ngiavaza tany itinerany ny Madagascar Airlines manahoana ny fiaramiasana ary ny ramatoa filohan'ny filankevipitantanana sy ny talet general vaovao toa ohatrany tsy tena mangamanga loatra ny lanitra ny lanitra any aminay ny orange ary ny lokonay maintsomaintsymanany any a no ny tiako tenenina dia tsotra ny filohan'ny filankevipitantanana voalaza ao anatin'ny statut satria ny statut no mifehan'ny orinasa anankiray voalaza ao anatin'ny article fa enina ambin'ny folo ao anatin'ny statut fa ny talet général dia le directeur général assiste le président du conseil d'administration dans l'accomplissement de ses tâches c'est-à-dire hoe izy zany no mpanatanteraka raha ataontsika tahakatahaka ny gouvernementa zany dia ny filohan'ny filankevipitantanana ny filoham-pirenena dia ny gouvernementa mpanatanteraka ka ny filohan'ny gouvernementa io dia ny prime ministre zany atoa dia ny talet général toitoy izay ny fandehany izany hoe ny fanapa-kevitra rehetra izay mifototra amin'ny stratégie dia miainga fa ty amin'ny filoha fa ny fanatanterahana dia any amin'ny gouvernementa dia toy izany ihany koa no anatin'ny orinasa ny stratégie dia avy aty aminay miaraka amin'ny filankevipitantanana ka mandeha tsara reo ilay fiaraha-miasanareo mianaka mianadasa manakory zanany angamba satria izy efa efatra amby enimpolo taona zaho mbola dimy amby efapolo taona kely donc tsy any loatra ilay olana fa tiako tenenina hoe azo atao miara-miasa amin'ny olona rehetrarehetra fa lay fomba fijery indraindrainy tsy dia tena mitovy loatra satria za malagasy zaho malagasy miaro ny voninahim-pirenena miaro ny fananam-pirenena miaro ny soatoavina mahamalagasy
fomba fijeriny, fomba fijeriny vahiny, frantsay, manana fomba fijeriny amin'ny maha frantsay azy, izay matetika samy nationaliste. Somary mifandihitra kely ihany fa ankoatr'izay milamina. Izany hoe ny fomba fijeriny raha ohatra izy ao mieritreritra ny hoe anakatony any amin'ny provinsy, izaho mantsy manaiky an'izany. Tsy mahazo manao an'izany ianao satria any Malagasy iray manontolo tsy ekeny izany. Tsy maintsy manero any Madagasikara ny agence, tsy maintsy mijoro foana izany ary foana anatin'ny sainao izany. Ohatra iray fotsiny izany. Raha ohatra izy mieritreritra ny ohatrany hoe andeha anofa roplanina hafa na zavatra hafa, izaho izay tenin'Andriamatoa filoha amiko, baiko, tsy maintsy taterahana, ataony azahoana ny Embraer, atao izay azahoana ny 787. Izay, tsy mahita zavatra hafa ankoatra izay ny ary Rinarakotomanga koa rehefa mahazo baiko dia baiko ny anarana an'iny. Izay, izay Rinarakotomanga izay. Ny MGA sa Rinarakotomanga no atao hoe isan'ny orinasa loharanom-bola mamatsy ny Madagasikara Airlines amin'izao fotoana izao a. Ohatra ny sahirankeriny ihany mpiasa eo mpanatanterahana ny asany fa toa ohatra ny tsisy ny fitaovana. MGA sa ve? Ny MGA. Ah, MGA amin'ny fitaovana tsara ka. MGA dia izaho ihany koa ny filoha amin'ny filankevi-pitantana ny MGA. MGA dia manao ny fikirakirana ny fiaramanidina sy ny fandraisana ny mpandeha amin'ny serana mpiaramanidina anankiroa iny Ivato sy ny any Nosibe dia bientôt izany ahazo ny Taolagnaro sy Toliary. Reo aloha izany, roa aloha ny tena iasana Nosibe sy Ivato. Efa misy ny any Taolagnaro, efa hipetraka koa ny any Toamasy, ny any Toliary, fa mbola reo aloha ny fa izay dia manaraka ny tsiny hoe kompanie anankiray ihany no ampi no hiasany ny MGA izany nanaonaova ny andeline na ny fikarakarana ny fiaramanidina sy ny ino tena anarana bagage sy ny mpandeha fa ireo orinasa mpitaterana rehetra anabakabaka miasa eto Madagasikara dia tsy maintsy mandalo amin'ny MGA avokoa ny fanaovana ny andeline. Tsy manana olana ara-bola, mety ara-pitaovana satria mila manampy fitaovana izay. Tsy mbola efa misy eo efa mandeha fa mbola tsy ampy. Efa anatin'ny business plan. Miresaka fitaovana ianao. Miandry ny rehetra hoe rovina ihany ty fiaramanidina vaovao an'ny Madagasikara Airlines ampiasaina amin'izotra iraisam-pirenena any ivelany a. Rovina ihany ly satria toatry ny nemotra indray fa tongavan'ilay Embraer sa inona ireny nafa nafaranareo iny? Ie, natao sy ny teny avolo tokoatrany a ny LOI, Letter of Intent. Azahoana an'io fiaramanidina io tamin'ny 7 desambra 2020 sy 8 tokony ho tonga izy tamin'ny faran'ny volana avril teo fa nohon'ny ataontsika hoe tolotra tenatenatenateny izay nomeny izy ireo satria izy ireo mantsy rehefa manao négociation amina avion ohatran'ireny ianao dia rehefa ela loatra ny réponse amenao dia alefan'zareo ny avion fa tsy miandry marary izy fa ny avion be mpitady dia nisy tolotra izay nety kokoa tamintsika namena izy ireo teo antenatenany teo izany hoe vrai bi classe misy classe affaire vrai classe affaire ny vol intérieur régional dia izay no nety tamintsika dia niraisina indray ilay izy dia izay no nahatonga ilay fiemorana fa tsy maintsy tonga eto Madagasikara ny fiaramanidina amin'ny faran'ny volana jona amin'ity taona ity. Aloha amin'ny 25 jona izany. Tsy maintsy tonga koa eto. Fiaramanidina naolo izy io dia ohatrinona amin'ny vidiny ilain'ny mpiaraitandrazana izany hoe ohatrinona amin'ny vidiny dia hoana fomba andoavana azy? Ay, ny vidina fiaramanidina dia tena lafo dia lafo dia lafo. Raha io Embraer io izao dia manodidina ny 35,5 million de dollars. 35,5 million. 5 tapitrisa dolara ny vidin'io Embraer io. Fomba fandoavana anazy dia aloha tsikelikely. Misy mpanambola manao ny avance an'ilay izy izany dia ianao mandoha tsikelikely amin'iny mpanambola iny. Tsy hoe akory olona ny ivelany fa orinasa ohatra ny hoe Azora na orinasa hafa afaka mifampiarahana amin'ny orinasa eto toerana ihany koa. Fa ny fiaramanidina izany raha ny misy karazany be dia be misy 6 million de dollars, 1 tapitrisa de dollars dia efa mahazo anazy. Fa io Embraer io jet dia eo amin'ny 35,5 million de dollars eo izany no fidianana anazy dia aloha tsikelikely amin'ny orinasa izay manao ny avance de trésorerie amin'ny fidianana anazy achat izany. Fa ny ataonay amin'ilay izy izany dia atao hoe purchase amin'izao fotoana izao izany hoe hitanao ohatra ny hoe vidy trano mora ianao
talonao tsikelikely amin'ny banky ny trano mora iny a dia aninao tanteraka iny a au bout de 10 12 ans toy izany ihany koa izany anaovana inyo fiaramanidina io misy banky mividy azy a dia alohana tsikelikely amin'io banky io a ny vidiny a manodidina ny 337,000 $ isam-bolana ny hofainazany mitovitovy mora kokoa ary mora kokoa ary satria amin'izao fotoana izao zay raha manofa Embraer eo amin'ny 198,000 $ ny ATR azafady ATR 72,600 198,000 $ miampy ny réserve de maintenance aux alentours de 200,000 $ 398,000 $ zany hoe mora kokoa zany io Embraer io raha mihoatra amin'ilay ATR 72 ampiasaina amin'izao fotoana izao en terme de coût ny resaka eto izany raha ohatra ny hoe ofany fotsiny ary ny exploitation any koa dia mora satria ny carburant a laniny dia 17 à 20% de moins que ny carburant lanisy ie izany hoe efa ao anatin'ilay moteur mitsitsy tsika moa zany fa mila fatana mitsitsy dia nanaizany amba avion mitsitsy ny ampiasanay sady mitsinjo ny tontolo iainana no mitsinjo ihany koa ny inona tena rano teo ny fandaniana eo amin'ny carburant satria carburant eto Madagasikara dia anisan'ny lafo indrindra aty amin'ny zone océane indien ao arinany morony tsika ny lafo indrindra morony iny no lafo indrindra dia avy eo isika farany maranantsika iny resaka zotra mpiara-manidina iny a roviana no hotendrena ny taletsin-dalàna ny MGH toatra nametram-pialana nametram-pialana izy tamin'ny fahaenin'ny volana desambra roa amby roapolo sy roa arivo tao arinany fanendrena ny tare generaly Madagasikara lany satria moa izy tao anatin'ny membre conseil administration rehefa nanao appel d'offre izahay a amin'ny volana jona mivaly ny appel d'offre misy pitsipitsy moa iny tsy maintsy najaina dia tapitra amin'ny normalement efa misy cabinet misahana izany a amin'ny juin iny zany a na tapitra tamin'ny tamin'ny omaly 20 mai ny appel à candidature zany a dia miandra ny résultat avy any amin'ny cabinet zay dia apetraka eo izy ianarako tomanga raha raha mikasika anao manokana ny elbe tao amin'ny zao tambazotra serasera tao a rinarako tomanga amatalehan'ny serasera ny fiadidinany repoblika tamin'ny 24 aogositra 2020 a dia niainga avy amin'ny fanapaha-kevitry ny fitsarana amin'ny alabarotra dia nao requisition fa nanan'olona tany tuliary ianao to anatin'ireny adbe tamin'ny aretina covid ireny a nahatratra ny requisition ny varinyry ny olona ry na raisara zay mamonjy 5,000 sy 4,000 raisara zay ny olona dia mbola terenao keo a ame arivotaonina ho an'ny ministre tinoka ilay mpandraraha zoanao ve amatale ny serasera ny fiadidiana ny repoblika anao tamin'izany a no anao sisoni taratasy ny requisition to ireny marina fanenja tamin'ny didipitsarana izy voalohany indrindra aloha misy zavatra anankiray a za tsy miditra polemika raha polemika amin'ny facebook no arahana ndray polemika daholo na za miakatra eto ambon'ny plateauan'ny cool tv azy donc tsy miditra mipolemika za tsy amaly a mivantana ihany koa ny provocation a ataony ramatompo tsara izay manao lanonam-pitsarana ny anivo ny facebook za hiteny zavatra marina ary marina ihany tsy fomba ko mandainga tsy mpandainga za tsy managadragadra olona fahatany a ary manao makiage dia milaza fa nitarofan'ny olona fa za rehefa nisy nitariko dia tena nitariko rehefa mitotondry dia tena totondry ka za mitsotra eto a nataoko tokoa iny taratasy iny a fa lettre réquisitoire nataoko tsy nanao réquisition a lettre réquisitoire zany hoe ny fanjakana rehefa mangataka zavatra dia ny fanjakana tsy mangataka aminao hoe veuillez me donner ça ny fanjakana dia miteny foana hoe déclare d'utilité publique ny fanjakana réquisitionne fanjakana hoy aho l'état réquisitionne l'état déclare d'utilité publique fa fanjakana tsy mangataka aminao mihitsy hoe azafady omeo aho fa tonga dia omenanay omena ny fanjakana io zay aloha zany lettre réquisitoire nataoko ao tanatiny lettre réquisitoire io a mivoaka tanaty facebook moa ley izy dia tsara mba vakina tsara ny zavatra nysoratako tao hoy aho tao anatin'ilay izy ny hoe
Fantatrai om zofton zau fa mitadu vaulana reta ndre matuflu fitadiavana ni fa matina arabari wani malagasy no ni fasairanana amseo vokatry ny covid no izany fantatrai fa manana vary anareo izay tratra ny sezi conservatoire ka dia mangataka izay ni anomezana anareo anay anio amin'ny alalana ovidina $336 la tonne. Satria toy izany ny vidin'ny fidananay anazy avy any nafara anazy avy any Chine. Minina moa ny andrasantsika bateau pendant 30 jours. Raha ohatra ka misy bateau, misy vary efa disponible eto an-toerana, amonjena ny prêt-andrazana. Deux, contexte spécifique. Izahay tamin'ny fiadidianan'ny repoblika tamin'ireny fotoana ireny dia nisy comité kely anankiray nifondrona ny SGP, ny SGA, ni directeur à vitsivitsy tao anatin'ny présidence nanangana comité niaraka tamin'ny ministre vitsivitsy io comité io nataontsika hoe comité de pilotage raha izay nitiavantsika anazy nafana nandray andraikitra tao anatin'ny fotoana fohy hiatrehana ny COVID-19 à situation exceptionnelle des mesures exceptionnelles on l'a fait les mesures exceptionnelles isany no resana tamiko tamin'ny manga ve misinien'ny izy nga tsazo nataona premisa nanana cellule ou lettre en atoko azap tout visina mitsy ny lettre misy mantsy ny olona tsy malala bevia tsahona satria tsy mahay fa tsy rano potaka izy fa ao anatiny atao hoe lettre mbola lettre iny lettre d'intention raha taontsika amin'ny teny frantsay izy tsotsotra ny lettre de requisition requisitoire en atoko izany hoe lettre d'intention d'achat achat le izy fa tsy hoe na ho an'ny fanjakana nalaina fotsiny nangalarina deux zavatra fanarana trois zavatra fanarana tao anatiny izy dia tsotra nanatona anay Ramatoa raha isan izay vola izaho tsy mahafantatra an'izy io mihitsy ny présenté ny taty amiko dia zanaky général Ndrenazary général Ndrenazary dia niara-niasa tamiko fony ato anatin'ny fitondrana didieratsiraka izy no saiky tamin'izany fotoana izany nanatona anay izy tamin'ny alalan'ny ministra Tinoka Roberto tany an-tranony mamany ministra Tinoka Roberto tany Toliary teny tamiko izy ny hoe izay manana vary 4500 tonnes maninona kay raha mba alainareo io dia zao ho fanampianay anareo averiko tsara ho fanampianay anareo ataony fitondrana dia omenay 1000 tonne ianareo fa ny ambony kosa mba vidianareo dia hoy aho hoe andraso aloha zah hiera tamin'ilay comité dia niteny tamin'andriamatofoloha hoe misy vary ho eto an-toerana tompoko ka ho jerevako izy io dia ho ataoko ny procédure rehetrarehetra zay zany tonga ilay arivo taonina hoe omenany Tinoka Roberto i Ramatora isa izay vola no niteny hoe omenanareo fa ozy izy a mba soraty ao anatin'ilay demande na lettre makaty aminay ny hoe requisition ho ataonareo requisition ho ataonareo requisition ilay izy a ho vidianareo a ny 4500 tonne fa ny 1000 tonne dia mba omena ho fanomezana fa izay ozy vonany anapan'io a ary io vary io izy dia ana banky iza ho an'ilay banky mi ho anany anaran'ilay banky a za icontacte directement an'ilay banky satria izy ny se présenté tamiko dia ny se présenté en tant que vadiny maître vaditany alain j'ai oublié le nom mais alain lehibe an'ny vaditany Ho lavitry ny vatany. OK. Amiko izany olon'ny fahamarinana azo antoka. Za tsy nalala mihitsy ny madamo raha isa izay. Ka magagny iry narako tomanga. Ao anatin'ilay zavatra ny elo teny amin'ny Facebook dia nitory indray. Eno tsara aloha fa za... Nisy fitoriana tany bien koa. Eno tsara aloha. Ny fandehan'ny tantara izany dia izao. Za amiko ny atao hoe correspondance privée dia tsy famoakana anatin'ny Facebook. Afaka avoaka ke taovoko raha tiako. Ary afaka navoakako tanaty Facebook ny échange de SMS ne sy madame raha isa izay vola. Fampahany fotsiny mody navoaka ny tany. Fa ny tena marina dia izao, rehefa niteny taminy amin'izay aho izany hoe ay, tia raha nangataka taminay izany miavan'ilay lettre aloha. Dia nalevako ilay lettre, iny navoakany iny. Dia niteny taminy ahako, ameho anahy aty amin'izay ary ho alesa sezi conservatoire. Nataony ny banky ho anareo, dia omeho anahy aty koa, satria izy niteny taminay hoe anao référé hono izy. À bref délai, afin de faire les vagues. Je dis, mais on a une référé à bref délai, mais on a une saisie conservatoire, d'aller avec une réquisition, ils étaient semaines, ni procureur de la République, ni en Aze. Enfin, mais on a une lui faire la réquisition, la foutre, c'est un peu ni pour modalité en Angalana et en Aze. Ce qui est un peu comme ça, tant ni Facebook, ni en Aze, en face à face à paix, il faut que nous satria tsy tanteraka ary tsy nisy ilay izy fa nampiadiny daholo izahay tao amin'ny présidence
nangatahoko le hoe aiza raha le saisie conservatoire meo anaty dia meo anaty le dipitsarana tamin'le référé à bref délai tsy nameny mihitsy io fa tonga dia ny zavatra antenenany dia hoe otorinany Bianco hony a ny ministre tinoka Roberto a sy ny gouverneur fa nangataka taminazy le 1000 tonne toy za taminazy ho ramatoa finy ty ataonao enao zao no miteny amiko za omenay anareo io Fave dit les 4500 tonnes. Kamanin ne non umblaza fana on a terrain ministre Tinka Roberto, c'est une gouverneur à Edale à Andouaniu. Tu m'as raison. T'as tenu non, faisant pas mandingue tenu. Zat ti langi. Arrêtez la lose déjà. N'a pas dit un ministre la latine a raconté déjà. Fin tenu quoi. N'a pas dit un tamni secrétaire exécutif en est en présidence. La CNFAW a la foutu les var. Tu sais t'amnas. So, il n'a pas dit que le ministre, ni ministre, ni gouverneur, ni ministre de la Latine, aria, ni secrétaire exécutif en est en présidence. Il n'a pas dit que le ministre de la Latine n'a pas dit que le ministre de la Latine n'a pas dit que le ministre de la Latine n'a pas dit que le ministre de la Latine n'a pas dit que le ministre de la Latine n'a pas dit que le ministre de la Tsy nipotra intsony izy ary tsy namaly intsony mesazyko depuis août 2020 ka hatramintsika miresaka izao. Teny amin'ny télévision nahita azy? Dia teny amin'ny télévision nahita azy mifazafaza be a, tany amin'ilay tetsy amin'ny fitsarana. Ohatraohatra ireny nitoetran'izy sy le ramatompo tsara normal raha ohatra ny ka miredirety ohatra ireny anaty Facebook averiko eto. Rina arako tsy manodikodina varin'olona izahay tompoko ary ny fanjakana ary zara rina arakotomanga tsy hanao an'izany mandrapafatiko tsy mbola nanao an'izany ary tsy hanao an'izany fa raha mbola misy zavatra afaka napiko mipiraitanydrazana amiko zay le teneniko hoe je suis patriote dia ataoko tsy valinao mihitsy moa zany le fanontaniako hoe ninona raha ohatra membre atao mpanatanteraka ny gouvernement tananao signature an'ilay izy réquisition zay ho averiko tsy mbola réquisition na iny fa lettre réquisitoire oui lettre d'intention andasoloany rehefa manao réquisition ny any amin'ny parquet zay moa mahafinaritra anao an'ilay raha matompo tsara iny ny azy managadra olana ataony fa tsy fantany atao hoe inona natao hoe réquisition rehefa manao réquisition rehefa manao réquisitoire ny lehiben'ny fampanoavana any anatinyna fitsarana anankiray dia tsy voatery ho anaraka an'iny ny mpitsara-pamoaka didy fa en tout temps mes conscience ny mpitsara-pamoaka didy no mamoaka an'ilay mamieno an'ilay réquisition ataony a dia mamoaka an'ilay didim-pitsarana dikan'izany ny atao hoe réquisitoire dia karazana plaidoirie nataoko tamin'ny lettre de plaidoirie nahafanay ny teny hoe ilaina io fa tsy tonga dia manao didiny be sandra meo anay tout de suite io nasianao antony zany mbola misy antony taona ilaina anazy ary vakina za zany mba mangataka rehefa mba mamaky zavatra hoe dia mba vakio ilay izy fa tsy ny hoatahoatan'olona iriny aloana fa tsy mety rinaroko tomanga hivadika eo amin'ny lafiny tontolony toekarena sy ny tian-tanam-bola fiariana amin'ny ankapobeny tsika la raha malala ny zava-misy eto Madagasikara sahirana ny firenena zao ary ny filoha mihitsy ny teny hoe tsy ampiny vola ny kitapom-bolam-panjakana za tsy teny hoe etan fahita hoe tsika fa zava-misy a miampiny tatitra navoaka ny banky fobeny Madagasikara atao rinany note de conjoncture économique iny a tena manamafy mihitsy fa tena sahirana Madagasikara efa tena bakiromotra sa tsy mbola bakiromotra rina tsy atompoko tsy bakiromotra ny firenena malagasy nidina dolo fonanao an'ny revue ny quatrième fec irahana tamin'ny FMI zahay a tamin'ny tapa-bolana lazy zay nijerena ny afahana manao ny tirage manaraka indray a ho an'ny fek noho izany a misy vola ao fa tsy firobarobana koa ny fitantanana ny volam-panjakana le fek ange mbola ho andrasana tsy hoe fa efa misy ka efa quatrième tsika zao efa nisy vo débloqué vo angana kely ary efa quatrième tsika zao efa revuen'ny quatrième tsika zao efa hitra amin'ny cinquième tsika zany zao zany hoe misy par étape izy io ary nyvolazontsika tany a fantatrareo tsara fa be lavitra noho ny nangatahntsika noho izany a za misahasaky ny teny fa misy rehefa ny tena zany hoe ministry ny fitantanam-bola sy ny toekareny vo angana kely izy a tamin'ny télévisionna rahavavy raha tsy diso atao amin'ny tv plus angambany izay raha tsy diso a no nyresaka izy ny hoe misy vola ao a ary mandeha alefa ny fandoavana ireo volan'ny nanana ny tsenam-barotra tao anatin'ny fanjakana fa mbola tsy voaloha fa efa mandeha be izy zao ary tsy maintsy voaloha izy io zany mialohan'ny fahenina amby roapolo ny volana jona voaloha avokoa ny trosa rehetra ananan'ny fanjakana amin'ireo orinasa mbola manam-bola aminy misy ao afaka manontany an'ny
ni PGA tsika ny payeur général hoe misy vola ve ao sa tsisy fa za miteny hoe misy vola ny fanjakana misy vola ao ny tena mahafehy tsara ny zava-misy saingy eo amin'ny lafiny hetry tsika no somary fampidirakevitra tsika no somary ny ena inona ny antony ny vokatra naondrantsika tany ivelany koa ny ena izany eo ihany fa misy zavatra karazany maro any na tonga ny fiainany volamihitra tao anatin'ny kitapom-bolampanjakana ny ena ny volamihitra tao anatin'ny kitapom-bolampanjakana satria noho ny fisiny vokatry ny covid dia marobe ireo orinasa ny kiatona na tsy nahatratra n'ilay inona ty fandoavana ny volam-panjakana ara-potoana izany hoe nangataka échelonnement foana ary nizy ary atadidinareo tsara inona moa tsy manampy ny fanjakana ny orinasa sy ny indostria tamin'ireny covid reny satria tany ivelana anao daolo ny firenena rehetra ka tsy mitovy ny oentimanana raha ny frantsay aloha dia tadidiko tsara mihitsy a nisy a fanampiana isam-bolana 10,000 euros ho an'ny orinasa farany kely indrindra sy ny tsy fandoavana ny hetra mandritra ny heritaona zay ny entany frantsa nahazo volo falifaly mihitsy moa ikatina tsy ny asana fa mahazo 10,000 euros mba homa aloha charge kely nanampiana ny orinasa fa teto madagasikara tsy afaka nanao an'izany sikaazo$1,000,000 ho an'ny covid e tadidio a fa nanamboaratsika ny usine farmalagasy fotsiny nefa lafo de lafo de lafo $100,000,000 farmalagasy satria diso a e 100 millions d'ariary zavany 100 millions d'ariary ndrasa alohany a mba tsy teniteny foana satria ozy indray ny olo efa miredireidy indray regna alo aloha tonga dia tonga dia mahintsy tsara nanangana ny fary malagasy tsika 50 milliards andrasa alohany chiffre exact sa tonto 100 milliards d'ariary zay efa diso atsiny 10 million akoa fa milliard ny antony a ny usine ray manontolo mihitsy noho ny vidiana avy tany achine dia nafarana ihany koa ireo akora rehetrarehetra ny laina izay vao ny vidiana teto toerana ihany koa ny artemisia nafahana nanodina ny orinasa fary malagasy ohatra zao nametrahana an'io zany dia efa nandanyantsika vola ny vidin'ireny concentrateur d'oxygène nataontsika ireny a vola be ny vidin'ny fampitaovana rehetra ny epi vola be ny fitsaboana mikasika ny covid rehetra dia maimaim-poana nefa ny a tsy maintsy misy tambiny aloha izy ireny izany isan'ny nandaniana ny vola nanaovana ny covid ary nisy construction be dabe natao tao anatin'ny ireny fotoana ireny a construction ny cet ina ty centre de temporaire d'accueil ny ctc ny voan'ny covid maro be na fanamboarana an'io tetsy amin'ny mahamasina teneniko anao a fa baiko ny latsaka avy any amin'ny andriamatoa filoa sy andriamatoa prime ministra 48 heures nanamboarana ihan'io nisy toilette tsy maintsy miforonina tao nalamina narindra toy izany koa ny teny akorondrano a cts rehetra reny a volan'ny voaky ireny fa tsy hoe volan'ny fa nisy any koa nefa ntena manara roatra n'ilay zava-nisy tamin' ireny nisy natavy tao anatiny to zay ny hoe mampivoatsika malagasy mampalahelo satria misy tatitra misy foanany misy foanany misy foana vola covid misy foanany zay le mampalahelo amintsika hoe tia kely misy foanany hoe io misy tataka dia daoloha alainaaka zay le toetsaina mampalahelo am'izao fotoana zao atramin'izay moa d'ailleurs any nisy foanany zanysarotra be mana foana le endriky le fanjakana mihitsy ny voasika eto anatin'le izy a satria tsisy disposition raisina hatramin'izao de zah ndray aloha tsy miditra lalina aminao izy noho nygadrainana izy tsy nygadrainana fa samy maka ny responsabilitémino afa misika mino afa nisy satria zah eto anivo ny fiadinan'ny repoblika lay comité nyteneniko anao teo dia impirina mpanatsoana ary nadiadiana ny hoe ahoana maro nyreto zavatra ny engagenareo ireny tsy nyfandanim-bola nataonareo nandritra ndreny covid ireny namali ny antso zay voantso tany amin'ny cour de compte zahay voantso tany amin'ny bianco zahay ary nanazava hoe ity miaraka amin'ny profo sy ny action rehetra natao ohatra zao za le resaka vary lazainy hoe tsy tanteraka le izy tsisy vola mivoaka na ny ariary ary navoaka fotsiny ianao tsisy vola mivoaka io a fa tsy raikitra indray le izy point rinaraka otomanga anisan'ny everin'ny mpanara-baovao hoe lesoka tamin'ny fitondrana indrindra tamin'ity taona 13 sy 2 ty a ny fitotongan'ireo akora loram-bolantsika fanondrana avy any velona raha tsy resa faka tsy ny vanila ny cobalta zone france diso kajy ve ny fitondranana tonga an'izany sahoana ny fandehany satria aindehibe ny firenena mihitsy ireo loharanokarenao tsika loharanbonny resaka lavanila efa nyresahako foana izy ty hoe miankina be dabe amin'ny tolotra sy ny tinady izy io
Ntolotra sentana dia omtsena iraisam-pirenena no mamaritra ny afahantsika mividy sy mivarotra ny lavanila, mividy ny anivon'ny planteur sy ny mivarotra ireny any ivelan'i Madagasikara. Nisy ekeko fa nisy ny olana satria nisy ny blocage tao tena tena. Ka le olana niteraka ohatran'ny flottement teo amin'ny mpanafatra na teo amin'ny mpanosana. Efa nresahako ny hoe tamin'ny roa volana lasa dia nisy 2600 tonnes. Ni lavanila bloqué tany amin'ny faritra Sava, tsy mivoaka izany teto Madagasikara raha tonga teo amin'ny 3000 tonnes teo tsika izany fanondranana lavanila isataona. 2500 tonnes bloqué ny petit planteur anjaly satria vidin'ny mpanararoatra amin'ny vidiny tena mora ilay izy dia nisy ny korotana kely mihitsy moa tao anatin'izy fa efa nylamina ilay izy nyfahafantarako azy ankehitriny. Efa mimosotro kelikely ary miezaky ny mandeha eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ireo mpanondrana izany ary efa mitatra satria efa ny foanana moa izany ilay sivana be dia be napetraka mino aho fa efa ivala izy ary efa hitra amin'ny campagne antsika izao bientôt mois de juin juillet io ny campagne manaraka je pense que ça devait aller. Fa moa izany ny positive foana raha ohatra ny ka miankina be dia be amin'ny filana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena koa ny lavanila tsika izao falifaly ry zaza falifaly rehefa mandeha ny ivelan'i Madagasikara isaky mba miantsena dia vanille de Madagasikara, glace à la vanille de Madagasikara, gâteau à la vanille de Madagasikara tsara be fa io moa izany zahako tsy dia tena mpisehatra loatra ny lavanila fa mahafantatra fotsiny ny mekanisma satria ireny dia afaka mampiditra devise be dia be ho antsika ary isan'ny blocage na tonga ny tsy fahampian'ny devise teto amintsika na tonga ny fiakaran'ny fitotonganan'ny arara dia ny tsy fahampian'ny devise tao amin'ny tahirim-bola banquier fouibe satria tsy niditra akory tsy niditra avokoa ny rapatriement de devise izay napetraka nantenaina ho azo tamin'ireny fanondranana maka ny ivelan'ireny. Nisy ny filana tany ivelany fa tsy nataitra ny olona firintsony ilay izy satria tsy kompetitiva izany ilay prix. Nitaritra navoaka ny banky iraisam-pirenena teo ry na milaza fa tao anatin'ny dimy volana eny volana tamin'ity taona ity fa natratra fito arivo tapitrisa dolara amerikana 7 milliard de dollars nantrosa tsika. Nakaiza dolo izany volo izany tatsahana tsakoho be dia varina ohatra inona dolo ary izany nefa nyfahantranony piraitandra zany ty averiko foana ny atao hoe trosantsika tsy hoe nytrosaina androany io zavatra io trosantsika io dia efa heritage nanomboka tamin'ny findramantsika vola teo anivon'ny institution de Bretton Woods efa mahery ny efapolo taona mahery zany tsika izao ny tao anatin'ny institution de Bretton Woods io dia trosantsika tamin'izany dia tsy maintsy aloha tsikelikely io fandoavana an'io tsikelikely io hatramin'ny taranaky ny zafy afy ny zafindohalitsika sianao dia andoa azy foana ratsy hoe manambola be isika andoavana azy dans seul coup fa arakaraky ny fetsibeny ho izay foana ilay averiko ny tahirim-bola iraisam-pirenena sy ny banky iraisam-pirenena tia ny amerina ny volana ianao dia ampindraminy ianao ohatra ny revolvine raha te amerina dia mampindrana anao izy toizy izy hoe tia anananay arivo ianao fa izao ampindraminay zato sy arivo ianao dia averinao ilay arivo dia lasa roanjato raha lasa zato sy roa arivo indray volanainy aminao fa lohanao folo taona iny dia tsika ay maikamaika be sitrany aloha fazamihetsika dia alaina indray aloha iny dia eo mbola tsy afaka mivao io an'ireo mpamaso vola mazary zany tsika raha azopizina satria zao zao ny enimpolo fitisonjato ny tetibola mampiodina amin'ny fanjakana avy amin'zareo budgetaire any ivelany avokoa oui satria tsika mbola tsy matanjaka amin'ny resaka zay nge la mahatonga an'ilay hoe raha tena napetrakitsika marina ary la mafia rehetrehetra misy mafiany eo anatin'ny fanaovana ny fanondranana an'ireny volamena ireny tsy izoviana amintsika misy olombavam-bahoaka misy mpitondra fanjakana aloha mitsorony zany misy ilay zany efa ny fanenjehana moa ilay izy misy mpanao afera izy io rehefa mafia zany ianao tsy ny mafioza tany Italia ngambany amataona ny voaresy amataona ny maro anostra mafy be misy koa ny mafia tany Amerika tena ela dia ela voaresy kade manao hoana ny tanjaka ny mafia eto amintsika amin'ny fifihezana ny fiariana sy ny toekarena rena ao anatiny mahatsapatsara fitraikan'izany asan'ny réseau mafia zany tena ny fiatraikany dia tsotra tsy ampy ny vola miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana satria tsy ampy ny devizitsika tsy ampy ny vola ampidiritsika satria tsy ampy ihany koa ny vola ampidirin'ireo mpandrara eto Madagasikara ohatra anankiray teneniko anao ny resaka fanondranana ny volamena raha ohatra tsika malagasy za mitenenao za manokana mahafantatra azy ny réserve en or any amin'ny faritra betsika dia matratra hatramin'ny
Minimum 500 tonnes. Minimum 500 tonnes. Betsika fotsiny io, tsy resahana ry maivatanana, taraina, tsy resahako iza moa ty anarany ty maivatanana, tsy resahako mananjary, tsy resahako ny toerana hafa fa betsika 500 tonnes réserve en or. Raha io no tena voatrandraka tsara ara-dalàna ka mivoaka ara-dalàna mampiditra vola ho an'ny fanjakana, tsy problema tsika mihitsy ny andovy vola ho an'ny famerenana ny trosan'ny Madagasikara. Inona moa mampatonga mampatanjaka be ny Guinéana sy ny Ghanéana amin'izao fotoana izao? Zareo anie manondrana 25 tonnes minimum. Tsika anie tokony manana zany capacité zany. Ny tsika déclaré ny to jatoko loha hoe. Non, 2198 à peu près, hein. Zay no lazaina fa naondratsika isatona. Fa raha tena mandeha déclaration légale, miditra amin'ny volam-panjakana légalement, le zavatra rehetrarehetra tsy ho sahirana ohatra ny tsika. Rinaroko tomanga, raha mahala, anisan'ny rehare ny fitondram-panjakana zay tohananao ny fananganana fotodrafitrasa. Ny fivondroana BNV ka moa tamin'ny fanambarana nataony tamin'ny herinandro ity dia nankasitraka eny, nisy ireo vita, nisy ny hôpitaly manara-penitra, misy ihany koa ny sekoly samihafa ny oniversite. Fa zavatra tsapa rina to diso lalana ve, diso safidy ve ny fitondram-panjakana amin'ny tamin'ny safy amin'ny fananganana ireny fotodrafitrasa ireny? Ianao ve miatrehitra fa diso safidytsika raha hanangana hôpitaly manara-penitra any amin'ny Antsalova? Ho diso safidy ve ny fitondram-panjakana raha manangana CSB2 isaky ny distrik, isaky ny ary isaky ny azafady distrika fa isaky ny firaisana moa zany commune, ary diso ve ny fanjakana raha hanangana CHD centre hospitalier de distrik isaky ny distrik? Tsy diso angamba ny fanjakana. Amiko izany tsy diso fa contextuel foana ny zavatra misy a iainantsika. Volam-panjakana ve rinany nanaovana an'izy ireny? Volam-panjakana madiodio ny anaovana an'izy ireny. Ary tony tsy nahita mihitsy a tsy nareo hoe nisy tolobidina tao tamin'ireny asa ireny? Tena misy a. Za zany mba miangavy a mba jerevo ireny afatsatra ny amin'ny ministera ireny. Ohatra ny nalaza be hoe ny kamakama no naleva tamin'ny ireny dia mba fanampiana tao. Misy ny dipany. Tsy marina ilay hoe akamakamage. Fa jereo a eny anivon'ireny ministera ireny misy affichage ireny. Isaky ny tsy fantatro a misy PRMP ny a misy ny affichage amin'ny appel d'offre ouvert pour le grand public a mihitsy ary ho an'ny opérateur a ny fanaovana anazy ireny. Ary raha ohatra kosa nefany mariaketona ohatra ny fanaovana ny autoroute dia nisy fifanarahana manokana izy ireny a izay tradidiko tsara mihitsy a tamin'ny fa 28 ny volana aprily a 2020 ny ministra Ajo tamin'izany a dia nitondra tao anatin'ny filankevitry satria tamin'izany a mbola directeur de communication à la présidence dia nitondra tao anatin'ny filankevitry ministra ny taratasy milaza décret didim-panjakana milaza ny fanaovana 3P partenariat public privé ahafahana sélectionner olona vitsivitsy orinasa izay efa manana ny fahaiza manokana amin'ny fanaovana nyireny lalambe ireny mikotana ireny. Zay ohatra hoa reny grand projet ireny efa nisy fepetra ohatra izany nraisina adopté en conseil des ministres izy io tadidiko tsara ny 5 May 2021. Zao tsika moa zao hoe mandeha le asa tantara mandeha le asa fa mitsanga miemitra satria resaka lasa resa be efa nandeha le asa dia manao fanambarana mitale generaly ny ONU hoe mbola tsy nahazo ny fankatoavana arafa tontolo iainana io a dia filankevitry ministra farany teo voaboty ny arainy zao aloha e io zany a io mantsy lasa meme fotsiny ao anaraka hoe misy discussion be anaty Facebook hoe hoe aiza koa ny misy charrue avant les bœufs. Averiko indray ny fahatelo ny volana febroary 2020 no lazaina tao anatin'ny filankevitry ny ministra ary navoaka tao anatin'ny tatitry filankevitry ny ministra ny fanaovana an'io toerana io.
tamin'izay fotoana izany efa nafantarana fa misy sampanana anankiefatra izy io a miainga avy eto Antananarivo a tonga hatrany Toamasina mandalo amin'ny faritra Ambatondrazaka tsy voatery tsy maintsy Antananarivo verinala izy nyra tonga dia tany Toamasina nanamboana satria naka ty Antananarivo moramora kokoa ny ainga avy ty Antananarivo noho ny makany Toamasina satria ny any Toamasina ange ny solany a instable donc somary sahirana ihany a tsy maintsy mbola mafimafy kokoa ny fanatanterahana ny asany fa moramora kokoa dia ty amin'ny sol stable nanao a ny plan sy ny traçage tamin'izany fotoana izany efa tamin'ny 3 février 2021 azafady 5 mai 2021 efa nilazana zany hoe itia ny drafitra anarena anaovana an'izy io fanarana tamin'izany fotoana izany de hoe roa taona ny faharetan'ny asa ary apetraka avokoa ny lamina rehetra hoentina amin'izany misy miresaka aminany hoe ahoana ny application ny décret messier Deuxièmement, allô, on irait ça en amna des crèmes et des zéro allô ni charte de l'environnement. C'est un appel tactique de Madagascar. Ni flouma cravalmana na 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 washni anisio. Tamzan ftonzan yar dizan bati kopati ivne kelfonae vaki utzara allô. Ni onat ni charte de l'environnement. Yo onat ni charte de l'environnement des missions ni cadre ni historique ar ni objectif. Itzik ezan ya onat ni lesian des missions ni ton ni objectif a déjà. Raha ohatra tsika ka manao ny plan ahafahana miary ny tontolo iainana dia voalaza ao anatiny io hoe ny fiarovana ny tontolo iainana dia miainga ihany koa amin'ny fiarovana sy ny fanomezana fiainana mendrika ho an'ny isambatin'olona fa napetraky ilay charte de l'environnement ihany koa ny hoe tokony misy ny flexibilité ary ny évolution amin'ny fampiarana ny messier dikan'izany dia izao raha ny an-tafy any Madagasikara any ivelan'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao any Frantsa ohatra satria moa tsika kalikena tamin'ny lalàna frantsay avokoa ny lalàna malagasy dia misy a ny atao hoentsika hoe ataontsika hoe vetivety fotsiny a au cas par cas izany hoe rehefa manao étude environnementale ianao izany na ny fanomezana ny parmien volontale na fanomezana ny reny fanatanterana tetika sy reny a dia afaka atao au cas par cas izany hoe miankina be da be aminao sy ny conscience n'ilay olona sy ny importance lay projet ho an'ny mpiarabelona fa tsy hoe akory hoe obtube ianao hoe satria tia nylazainy texte dia tsy maintsy iny ny arahana fa misy lazay flexibilité izay tetika asam-panjakany io natao aso eo amin'ny lafi ny fiarikariana sy ny fifamezivezena inona ny olana jerevo hoe aiza la izy so dia tsy tokony iresaka eies tsony ianao fa tokony iresaka pre zay anjany zany a mila zavatra jerena lalina be la izy fa tsy hoe akory hoe tonga dia iady foana izy tsy mampandroso zany ary normal izy raha voalohany izy nge toatrany tsy nisy consultation publique akory fa tonga dia nandeha ny asa miala tsiny a fa nisy tamin'izany fotoana izany mbola tao anatiny zanyko ihany koa tadidiko tsara mihitsy a tamin'ny volana avril 2021 dia nisy ihany koa tamin'ny filadikevitry ministra ny fitenenana ny hoe déclaration d'utilité publique ny lalana ny faritra rehetra lalovany ny traçage iny déclaration d'utilité publique izany angah ianao misy hevitra ilain'ny fanjakana ny tany tsy maintsy homenao io na fala ianao na tsy fala ianao karazany asoparana hoe zany ny fanambarana nataon'ny talet generaly no ene normal izy rahavoaroaka normamaly izy ary voaroaka amaranantsika ny fandarana imasomaso zao ariva zao ry anarako Tomanga eo amin'ny lafin'ny politika sy ny fiainam-pirenena amin'ny akapobeny a naresaka be to amin'ny itirinandro ity a fa anova prime ministra ny filoha Rajoelina antony nametrahany solombavam-bahoaka fienena risara fa metra mpialana tonivony mmm miroso amin'ny debossage hoe amin'izao fotoana izao a ny fitondrana satria teo ihany koa zao a ny ministra ny fitaterana tato amin'ny mmm nalainareo tsy manana olona intsony hoe zany maronisana ny tejavena mapary safidy tompoko ny aray asa sy fanohana amin'ny fitondrana fa tsy fanerena ny varotra alika ny fanerena fa tsy ny fanaovana fanompoana ny firenena na fiaraha-miasa amin'ny mpitondra fanjakana safidiny tsirairay io ary raha miresaka anany hoe anolo ny prime ministra raha nanolo ny prime ministra ny filohan'ny Rajoelina dia tsy inoko fa amin'izao fotoana izao tsony a 3 mois 6 ny janonany alohan'ny ametraha-pelany amin'ny volana septambra
Tsitako quatre mois à Benin, à Taouin, à Nour Premier ministre, à Insouni, à Jovtonzo. Ta zone, il n'est important. Lina, Natino, Natinoa, à Nouva Zavatra, on fait la team Madagascarine, ni ma candidat, à Nbeouzat. Sur le moment où tu as dit que tu es un peu plus de député ni manja fini na risara ou premier ministre amenona mbanga amin'ny stany citeny ndreny sorony haiko any jimo za fantatro manokana andrimatoa charfienena efa ela beza impinamana fa tsofoso teo misetra politika ary teo misetra privé ihany koa mina fa tsivonina amin'izany asana premier ministre izany izy angamba hoy aho fafantarako azy manokana no ny antony maro samihafa izay tatana firenena ao anatina période pré durant et post électoral mila mafmaflo mila sajara fa tsy mila mianatra asa intsony za tsy tena mianatra asa satria efa ministra nefa ny anarishare tamin'ny andro nay niaraka tamin'ny fitondrana tidiratsiraka fa tsy an'ilay izy fa mila fahaizana miara-miasa ihany koa satria ny filoham-pirenena ny mametra-pialana raha amin'ny volana septambra ny strictura rehetrarehetra mbola mijanona eo e dia tena mbola hosahirina satria voalazany lalam-panorenana dia ny filohan'ny ny filohan'ny sena no misolo toerana azy miaraka amin'ny governementmiaraka amin'ny governementmaefo ohatra mely be ny feo hoe hosoloana hatramin'ny filohan'ny sena ka ny premier ministre tsy kristiana no atao ao a normal raha miaro tena ny renena zafo mahiva sy ny ekipa ny hoe mandanay dimy taona fa tandremo a za mbo gaga marony ny asy laha tsy mahana olona intsombe zany hoa ny TGV mapara fa zay zany tsy olona ve nonon kao amina toena zao nge rinarakotomange aza tonoina miteraka lonilony teo nivo maro nisa mpitolona taty amin'ny faritra iva taty a le tadiavanareo servo tany amin'ny taona roapolo sy roa arivo tany a dia ankehitriny indray a ozy rahalahy hoe tsy nitatatra tsy nivelivili tsy nikiopakafo hoe dia lahny zay le miteraka alahraha miresaka na ny fienena richard enao na ifaleriramonjavelo a sady nitatatra rehetra no nitoto a no na fotsy a na andro ary na masaka azadinoina fa député ird a fienena richard na dia hoe ny fiarahana tao anatin'ny plateforme armadary no natonga ny mmm tao anatin'ny fitondrana azadinoina fa isan'ireo niaraka taminay niaraka taminay hoy aho zaha tao anatin'ny famolavolanan'ny IEM ny ministra Valérie Ramonjavelo ary isan'ny napetraka tao anatin'ny gouvernement izy ho secrétaire général de la présidence pour le quota niaraka tamin'ny mmm zany ve nitotina fotsiny androna masaka izy tompoko ary nitoizany any koa ny ministra fianena richard solombavam-bahoaka moa izy niaraka nitototo nanao propagande nampandanyny filohandry rajoelona izahay tamin'ny fotoanandrony tany amin'iny faritry manjy iny tsy matory andro tsy matory alina miady amidalo andeha anao propagande noho izany tsy marina ny filazanany hoe natsotsoina fotsiny teny izy tsy niasa tsy nitatatrabangy amin'ny pistansy teny zay ndre teneniko anao atao hoe safidy a ny miasa ao anatiny miara-miasa amin'ny gouvernement non natinatina tsy maintsy mitady vaaolana ihany keo mpitondra amin'ny faritra tsimo fa maninona le fa itsika ny hoe mbola manana ny atao hoe na dia hoe consul général ary ny hoe tinika roberto mbola manana ny tanjany izy afaka ratsiny isy ialako tsiny ary tilo dia tsiko fandefasanazy an'la réunion hoe le narakotomanga tsy efa fanolehanafomba miasa ny fanoana izy nangataka anakany pour l'information ratsiny isy ny fanoana ny ministra tinika roberto any citeny andrenasolony aiky tao atoly ary dia tsy lany député izy ase vo mitsanga ny tomasoko izy raha navitan'izany fa za mahafantatra zany satria za ny araka nanao propagande tamin'zareo tamin'izany fotoanazany aiko tsara ny tantara fa raha izy teny andrenasolony aiky monjy nandeha irery tsy lany tao atoly ary efa nitsotsofina fa sofany isy ny ministra tinika roberto nanampy azy noho izany aoka mihitsy tsika tsy efa ndrebirebo laveto fa maina tsodrany anao raha te hilatsaka mirotsaha fa aza manaratsy fa raha mbola nahitanao solay niarahnao ta anatin'la plateforme dia aleo samy manao ny azy samy masina tany ny o ny fitenenana fa io ndray tsy maninona e ny faninana fa tsy fahavalo fa mpifaninana rina resana be dehibe amin'izao taonyizao ny teteza mita avy aza marina ny miaingy io ao ny génie ao ny tena nyvilaza moa de hoe
Yana ropitondra fanjakana, ry zareo mpanohitra io, efa samy manana kopia an'io sata io koa, ao amin'ny soma ianareo. Avy aza marina izy io. Za aloha izany sady tsy mbola nahafantatra ny tsinaheno e. Fa zao spéculation ny aingana io. Manana namana maromaro amin'ny resaka amiko anontanianao hoe rena tena tsy mety mihitsy le izy fa tsy tsara manao gouvernement d'union nationale aloha ny Flora Joelina nefa koa tsy tsara tonga dia miroso amin'ny fifidianana fa tokony anao transition d'entente tozako tamin'izareo izao nyteneniko anareo inona voalazana lapanorenana tapitra ny fepotoana iasan'ny filohan'ny repoblika izay voafidim-bahoaka ny telo volana mialohan'ny fifidianana dimy taona ao aoriana dikan'izany tapitra izany ny fepotoana iasan'ny filohan'ny Rajoelina hoe aho raha ohatra izy ka hilatsaka telo volana mialohan'ny fifidianana noho izany a aleo ajaina lalàna isika hatramin'izay ny fanolanana ny lalàm-panorenana ny olantsika teto Madagasikara nanomboka tamin'ny taona roa sy roa arivo ka hatramin'ny taona sivy sy roa arivo il faut dire la vérité voaolana lalàm-panorenana nandeha ny avis numéro 3 ny HEC tamin'ny fotoanandro ny tamin'ny 2009 dia narahana ilay izy extra-constitutionnalité narahana zao ntsika arahana ny lalàna arahana lalàm-panorenana izay mamaritra fototra iorenany firenentsika sy ny sata mifehy firenentsika ary ao ilay lalàna e namoaka ny seni hoe 9 novembre andao anao fifidianana 9 novembre zange faly rovina mety anaovaniny 7 novembre iny ny gouvernement voalazany lalàna ihany koa fa telo volana mialohan'ny fifidianana fiantsoana mpifidy dia miantsony mpifidy ka rehefa miantso mpifidy ane ianao dia amin'iny ianao mamoaka hoe amin'izao zany ilay izy fa le 9 novembre efa propositiona alefan'zareo fa ny fiantsonany mpifidy amin'ny alalan'ny filakevitry ny ministra dia telo volana mialohan'ny 9 novembre zay tadira octobre, septembre, août, donc il y a une outil qui a été fait pour le mois de juillet, début août, il faut que nous ayons une date de tennis. Je suis très intéressant avec le BDBT, Rina. Si vous avez dit que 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 vous avez anao tateza mihitsy izany ianao a tena tsotra be efa niainan'izany tsika anaina rahabe ary fo ny impiro nisy transition tato amin'ity firenena ity niainantsika izany apiditra ministra vaovao ianao dia anova staff vaovao dia andefa n'ilay nisy teo aloha dia hianatra asa vaovao dia mandany lera sy mandany vola sy mandany fotoana aleo a alefa amin'ny zavatra efa misy io atsaraina roana zay mpanohariana tahaka ny sasany a aroso zay volona hiasa andao hiasa niato tao anatin'ny roa taona ny fianam-pirenena roa taona sy tapanigarangidiny tsika nyfampijerijery sy ny lalao tanana teto niandro nisy ara niady mivady mihitsy satria nyfanena foana ao an-trano nandritry ny roa taona fa amin'izao fotoana izao tsika efa misokatra efa mivoatra indray andao hiasa areny ny firenena fanampy za tsy miteny hoe nety daholo ny zavatra tsy natao hatramin'izay misy tsy nety fa zay tsy mety areniny farany narako tomanga fionam-panao gazety moa eto amin'ity plateau ity androany ariva raha malala ny zava-nahazo ireo mpanao gazety tao amin'ny la gazete de la grande île ny filotale generaliny nanana olana tamin'ny mpandraharaham-piara-miasa aminy izy tamin'ny jirama victime ny mpiara-miasa mpanao gazety fahitanao andrenraraha reny za aloha izany a amin'ny fotsy miangatra malahelo any ireo mpanao gazety a mpiara-miasa toy ny ivon'ny orinasa malahelo a satria lasa very asa izany zareo izay aloha izany amin'ny mahampiara-miasa zay ray petsapetsa amin'ny ray valamato ihany fa eo kosa ny anoezako tsiny goavambe mihitsy ny filotale generaliny satria manana responsabilité goavana izy izy zany tsy tokony mihitsy a ny personnalise ny anaraka anazy ny orinasa fa tokony sarahany tsara ny orinasa sy izy fa lay orinasa nataony ho fitaovana nanaovana ny adalany rehetrarehetra dia tsy mifitsaranaitokonyvictime lay olona mifitsarana koa hitako manina ndraikitra amin'izay hoe aiza amin'ny lafi maha olona amin'ity didi raisy koa ty ananano tsy azatinony a fa ny responsabilité personnel an'ny PDG no remise en cause dikan'izany anjarany tokony nanao nataony sarl dia ny lamy amin'ny fiainany société à responsabilité limitée izany hoe na migadra ary izy mitoy ny orinasa
satria limité amin'ny responsabilité ny hafa fa ity nataony PDG izy izany hoe maharatsy an'ilay PDG nareo dia ny responsabilité anao ray manontolo manaraka ny orinasa io dia io ianao fa sahirana rehefa avy eo fa le pa le izy hoa izay ary nisy koa ny ana adalàna e fa maninona moa ary izay moa mampalelo anahy koa amin'ilay mpanamana mpanao gazety ananantsika ny afaka fampiteny foana ny interne za zavatra anankiray nafaly a dia janora mambazafy ny atao anatin'la gazety soavandre maritafika ny atao anatin'la gazety fa rehefa disy tafa ohatra ny zavatra nataony lora somary dia niala izy ireo teny hoe oka izay stop tsy mety tso ny tiry zalahy fa ampya lasa ilay asa fanaovangazety mihitsy ny tsinotsiniavana fa lasa atake personnel za 52 à la une za 52 à la une raha isan-kerinandro anatin'ny heritaona ary ny sariko izay tery lazaina fa fossoyeur vieille de 65 ans tsy haiko tsony izay tsy nahazo anahy ny pétasy connasy tout ce qui est péjoratif et réducteur réductrice natao adahoany nandritra ny heritaona maninjitra azo misy resaka politika avy eo andamosininy raharaha iny narokotomagna ah tsy fantatro tsy fantatro averiko za manokana nytory fa be dabe amin'izay no nytory rehefa aveo jevana la didy any dia tena fakofana famafanany la gazete de la grandila sy mpamorona azy teo amin'nysehatry ny tontolo aloha indrindra tsy naloha volany jirama ianao normal ianao raha voatory miady ny manominasy olona ianao normal ianao ianao tsika ane zao za zao a tsy malo volany jirama tapaka ny jiroko tsy maintsy naloha aingana tara ohatra ny hoe mandeha ny andafy dia adiniko mandohan'la jirama e tapahan'ny olona ny jiroko tsisy hoe renarakotomanga io a fa tapahan'ny olona ny jiroko miazakazaka hoe ohatra hoe aloavy malaky fa tapaka ny jiro varimbariana loatra ka ianao anana ny jirama trosa 400 million d'ariary tsy alohanao dia ahoana amin'izay la izy ho an'la orinasa dia maninona mihitsy ny moa ianao no afamaina tsotra beka zany raha zaro a za ny tapaka ny jiriko rehefa tsy malovola olo tsotra ry mipempenina ahoana moa ianao ny anakena zany satria ve lora somary tompon'la gazety ary la gazety miodinao dia alovo atao mamaina vita ho azy eny ohatra ny hitako eny miendriky ny narakotomanga mihitsy ny atao hoe fahafampo mitantarany zany zavatra zany tsy hoe fahafahapo mitantarana mihitsy fa amiko zany za rehefa mitsoda fatazange fantatrareo nytoetraka za rehefa mahintsy dia mahintsy rinarako tomanga raha oviana ny filohan'ny repoblika anina rajoela no anao valandresaka ho an'ny mpanao gazety indray a fa mpanatehana zay fa nataony tamin'ny taona roapolo sy roa arivo tao tsy hita intsony fa nainona ny antony hitany be loatra la asa tsy maintsy ny enjehana ary tsy maintsy nitratrarina tao anatin'izay fotoany izay satria taona tao arinan'ny covid angambana izy isanandroanandroanandroanandroandro miditra ny antranon'ny olona foana nandritra ny roa taona fa rehefa aveo amin'izay a mila miasa surterany davantage satria be loatra ilay zavatra tsy vita rahatrapena tsy efa tokony isy anao bilany amin'izay ve filohan'ny repoblika raha nytekiny tokony za mihiny fa ho avy zany fotoany izany za mihiny ary matoky fantatrao tsara fa olona ny serasera ane ny filohan'ny rajoely olona ny serasera izy a ary amin'ny fotoana mampety azy vitany miteny hoe zao ary andao amin'izay tsika ifandahatra fa mahafinaritra aminazy dia hoe aloha aloha iteny daholo izay tehiteny fa rehefa mipotrytsika dia hita eo ihany hoe iza manana ny marina inona marina ny tena zava-bita tamin'ity fitondrany ity fa tsy hoe fara ny tena fara andrinarako tomanga eny mbola kandida ve ny filoha ary mitombatomba anareo fidinina voalohany dia vita sa hiatrika fidinina faharoa izay ny farany raha zany anontaninao a satroka izy mbola anoy a ny zavatra tsy vita teo aloha satria manana programma tsara izy fa tsy tanteraka tamin'ny atsakany sian-davana zany noho ny antony maro samihafa hoy ianao hoe olany amin'ny premier tour ve a me foana moa ndresaka tamin'ny andray andro zay anekdote kely fifidianana tany brésil teo amin'ny lola sy bolsonaro to izy ako monsieur le président a falifaly be miresaka aminy eo raha ny tena fijeriko anazy ity hoa tena premier tour ty dia vita dia ozy izy o ry rina aty afrika ihany no misy an'izany premier tour de vita za raha mbola demokratika sy tany tandalàna dia tsy maintsy misy ny deuxième tour ka aza miredireda ianao fa tsy maintsy misy deuxième tour hoa io bolsarino sy lola ina tokoa moa fa dia nisy tokoa ny deuxième tour dia nandresy lola dia za miteny hoe za mitovy hevitra amin'ny arimarina la nyteneniny hoe
Bah, il y a là le fait de les Africains sont. Non, pas. Non, à Rote, ça va. Mais c'est qui vient juste là, mais ils vont quand même des amis futines à volonté, leur actuel. Ah, tu m'as dit mais c'est futine à faire, oui. T'as pas tant d'argent, c'est comme ça. Mais où c'est ça, l'accès? Les femmes, c'est que maman, les femmes, ils sont candidats, mais tu en roues. Naefatra dia tsy maintsy misy foana ny fidinana faharoa amina election fa raha anankiroa izy dia mety ho marina izay fa raha efatra izy na telo dia tsy maintsy misy ny fidinana faharoa. Tomba andriana hatratra dimy amby telopolo ve ny kandida amin'ity sa... Tsika efa zatra mahita an'ilay efatra amby efapolo reraka asa amin'ity izy. Mankasitraka Rina Rakotomanga. Zaho no tsy kandidat. Mankasitraka an'i Rina Rakotomanga nentin'ny vahiny teto amin'ny fandarana imaso imaso. Tamin'izao arivan'ny alahady izao a. Sotra anareo mpijery an'io ny araka taminay teto nandritra izay ora iray latsaka kely izay a fandarana imasomaso larana faharoa ambin'ny folo mamy fotoana amintsika amin'ny herinany toy izao mandra-piona tompilasy dokobavy mandra-piona tompo